98.8. Izao fotoana izao, fotoana ny tantara indray mihaino eto amin'ny Viva. Fa inona ary no tena zava-niseho e? Inona ny zava-miseho ka nampiferinaina an-dry? Iza koa lesy no hanenda karazana raha tsy elako? Mandramandrana te hitoraka tain'omby lena. Angaha dia nay vava be koa le olona ka a! Vadiko io ka tsy maintsy karakaraiko na ho alefiko aty am-batan'oroko aza. Tohizo foana dokotera a! Voaray lehibe a! Matokia ny fahaizako ianao. Viva. 98.8 FM. Atolotry ny Viva Radio anao izao. Mody a! Mody a! Mody a! Tantara Imbomiaina nosoratan'i Vahatra Nasaina. Ireo hamelona ny tantara. Sinaizy, Faly. Fety Robelina. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa sy Aina Tsaroy. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Baky Zara Noarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Ody a! Ody a! Ody a! Ody a! Mba ato ary ve izay Radasy sa tsy ato e? Nefa dia ho aiza amin'ity confinement ity koa moa lery e? Ah! Ranary! Mandrosoa lesy e! Hum! Ary raha izany le ty mbola samy voaboaka ihany a! Ka tsy maintsy mivoaka lesy e! Elah aza neveriko fa tsy tato mihitsy ko! Ka mba ho aiza moa lesy Ranary e? Efa hain'lah ihany ny zava-misy eto an-tanànako. Hum! Ka mahazoa toerana lesy aloha. Zao, tokantranona kôfbay ty de zao lesy ny zava-misy e. Misaotra lesy e. Fa hatry any amiko anie ity de ohatr'izao fa tsy ny aty amin'lah irery e. Fa salama tsara ve aloha elah e? Eny e. Hatreto aloha mbola ça va tsara ka. De ahoana lty ny fandehany any aloha Ranary a? De tsisy fandeha mihitsy lesy fa de zao fotsiny e. Fa ahoana e? Mihiboka araky ny voalazan-dry zalako. Misakafo de matory. Avy matory indray de misakafo. Combat be ity izy ity e! Ny tahiry kely mba voaangona efa ho lany nefa ity fibohana ity anie lty ny fahitako azy ohatran'ny mbola haritraritra mihitsy e! Fa ahoana lty izany Ranary e? Ka zany ko! Hum, ka zay moa lesy tsy mahara-baovao mihitsy ko! Sady tsisy télé no tsisy radio fa dia ny vavan'olona ety an-tanàna zao no arahana. Hono lty Ranary e! Ahoana tokoa aloha lty ny fandehan'ity coronavirus ity e? Mety alahadoronisitsika ihany sa ahoana ny fijerin'i Laza e? Eh, elah marina lisy ry Radasy a! Ny olona voa anie nely ty ka mitombo isan'andro isan'andro e! Mino 100% mihitsy aho lesy fa mbola hampitomboina 15 andro indray io raha izao no mitohy a! Hum! Kôzy ve lty izany e? Tena kôzy izany e! Zany ve lesy tsy ho faty amin'izany tsika e? Ato amiko ange lty izao na ny vola kely voahaniko hatramin'izay aza efa ho lany e! Zany e? Eny, tena marina lty raha tsy hoe roa alina sisa zao ny farany misy ato raha misy. Elah zatra tsy manao n'inona fa de mikaly de matory araka ny voalazan'lah teo koa. De zay foana isan'andro isan'andro. Nefa jeren'lah a! Ny hofan-tranon'olona tsy maintsy efaina. Tena marina lesy zany ko. Soa ihany aza aloha fa mba tsy misy jiro lesy ny ahy. Hum, henjana be lesy ity a. Tena ilana fiheverana mihitsy lesy ity Radasy a. Ka inona ary ozy izy elah no azon'lah atao eo ka a? Ka momba an'izay indrindra anie ny hatongavako aty amin'lah e. Andao ity tsika hitsoaka hody any an-tanàna. Fa inona koa izao mampiomehy an'lah amin'izany e? Olo ty Ranary a. Amin'ny fomba ahoana lty no atafavoahan'lah eto amin'izao a? Zao lesy e! Ein, ahoana ozy izy elah? Naheno vaovao aho alina fa hisy fiara mpitatitr'olona hono hisokatra rahampitso sabotsy. Dia androany zoma koa. Andao lesy hararaotina amin'izay dia mody tsika. Sa ahoana hoy ialahy ka? Ho fatin'ny hanoanana eto anie lty e! Efa tsy mahazo mivarotra ihany tsinona ko. Mpivarotra sakafo sy ny entana ilan'olona andavanandro ao mantsy no mahazo misakafo sy mivarotra. Ary ny tapany maraina koa fa tsy tonga hatramin'ny hariva. Izay anie no ilaiko. Ahoana aloha ny hevitr'ialahy amin'izay e? Raha ny hevitra aloha no anontanian'lah dia tena vonona lesy e! Hody a! Zara aza ange lesy misy an'izany vaovao tsara lazain'lah zany ry Nary e! Ka zay indrindra mantsy hoa! Dia ny mbola tsy tapitra aloha ny tahiry kely dia aleo lty manavotra aina bainina e! Tsy ny aretina ange lty no hahafaty an'lah eto fa de ny hanoanana raha mitohy izao e, kôzy e! Ka zay mantsy hoa! De ahoana aloha e, ahoana, ahoana zany Raniera a? Ka tsy maintsy kôzintsika lesy izy e! Tsika lesy tsy mifanary zany fa samy bandy avy any Londres daholo zao ihany ve lesy de. Hitako. Sady ny ange lesy ry zandry tsy afeniko an'lah hoa fa maizina roa sisa ny volako aty raha faran'izay misy e! Traitra. Raha ohatra aloha tsy niova ny frais de mahatonga an'lah any an-tanàna ihany zay e! Zay lesy fa aleo aloha za handeha. Antsoiko zany Ranera a! Eny lesy e! Antsoy lery de kôzikôzio amin'ny fandehan-javatra e! Miandry an'i lisany ato aho maraina zany e! Ok lesy Radasy a! Ok bainina, eny ary. Toa tonga sahady ry ty elah fa vao any firy lesy zao andro io dia efa tonga sahady le ty. Za zao vao taitra mihitsy ka. Vela ty ve tsy maika hody e hein? Inona moa le vazo misy an'le hody hody iny amizay a hein? Hay ve, anona lesy iny le hoe hody aho, hody aho, hody aho zay. Elah ty lesy. Mandrosoa lesy e. Mipetrapetraha lesy eny e. Sady miomana kely vetivety aho dia sady miresaka ihany tsika sy ialahy e. Tsy mahavidy kaly maraina intsony aho fa dia tonga dia any an-dalana any tsika mijery zavatra vita dia tonga dia iny no hanina sa? Ary aiza aloha Radasy e? Any aminy any iziko. Efa mifanaraka ange izay mitsam omaly fa alaina any lery e. Humm. Ie. Dia ahoana ity izany? Zao hitan'lah zao lesy e. Mahay velona mihitsy lesy tratran'ity confinement ity. Aiza. Sady lasa ranga sofina be. Nareo azy ity nahazo aina be ko. Aza miteniteny foana eo lesy fa tsy. Fa ahoana marina hoa lty no tena fandehan'le coronavirus ity e? Hein? Shh! Toa tsy hita intsony lesy izy ity ry bainina. Fa ahoana? Aleo miala dieny mbola tsy tara e. Ny kaly rahateo koa moa efa tsy misy intsony. Ny ahy nge tsoriko amin'lah ry bainina fa tena gala dimy sy maizina ray sisa zao no ato am-paosiko e. Asa raha mba tena tonga any an-tanàna izany na tsia. Hum, tsy taitra ialahy fa tsy maintsy tonga any an-tanàna tsika androany. Na andehanantsika tongotra aza tsy maintsy mody tsika. Marina lesy izany e. Hum, fa miresaka an'izay dian-tongotra izay ihany lah aloha e. Hum. Ny olona teo akaikikaiky natio resy niala vao masilina be fa hoe handeha tongotra ho any Antsirabe hono, nefa miaraka amin'ny zaza amam-behivavy, tsy manam-bola atao frais ange hono ny blem-ndry zareo e. Hum, tany lahy amin'izany aza ko. Sh! Andao lesy hiala amin'izay an! Hilaza amin'ny tompon-trano aho dia lasa tsika. Efa miha atoandro ihany koa ny andro. Hody aho, hody aho, hody aho zay. Andao lesy hiala. Ndao re. Dia aiza ny fika ry zalahy a? Andeha hiasa sa hijanona hozy izy Elisa? Aa, ny hoe hijanona aloha dia efa tsy raikitra. Tsy maintsy mody tsika. Ka hitan'lah amin'izao kely ity ny aty e! 50 hono ny frais. Tena mba marina resy raha ny atsasak'izany aza namako a! Elisa aloha no tsy haiko e! An? Tena. Nenaza lesy manana atsasany ko! Ny ahy na dia ny ampahefany aza tsy misy. Aa ela be zany fa zao lesy ny atao e! Atoandro ihany koa ty ny andro fa samy tsy manana frais tsika telo mitsam ka ahoana no atao? Ahoana ny hevitra ilaisany? Zao rangah no atao. Ahoana lty? Ndao andeha hi-battre. Andeha tongotra? Hein! Atao régime any an-dalana lesy ry bainina ny vola. Hum! Ahoana? Ça va? Raikitra? Tongotra Antananarivo Manalalondo ve lty e? Aa! Oka kosa lesy bainina, tena kôzy e! Hum! Hay mbola tsy kobon'i lety ilay afera Ranary e! Mbola tsy kobony. Ô lty ry Dasy e! Ahoana lesy e? Hein? Ny olona teo akaikinay aza ange lty kôziko aminà Radaso a! Lasa nandeha tongotra Antananarivo Antsirabe e! Tamin'ny maraina teo. Kôzy? Zany ary ange ry bainina miaraka amin'ny entana sy ny zaza e! Dia ho ambakan'izany ve lesy tsika telo mitsamy? Sa ahoana Ranary? Hita hoa. Marina mihitsy lesy izany e! Ndao rangaha andeha tongotra fa inona ary ity e? Eh, ka ndao ary e! Lisany aza tsy matahotra ko! Vitan'i lisany ve tsy mba ho vitako lesy e! Ndao ary e! zany ry Nera a! Hum! Tsy taitra ialahy fa efa mpandeha amin'ity nge ny bandy e! Hay! Miditra amin'ilay atao hoe alakamisy tsika izao. Fa mila manezakezaka fa mbola ho lavidavitra ihany ny lalana. Isika koa nge lesy ry zalahy niandry atoandro be vao niala tao Anosizato e! Raha nampoiziko handeha tongotra isika tena vao naneno koa dia efa aleoko tonga dia niala. Ka iza moa lesy no nahalala hoe ampiakarin-dralahy 5000 ariary ny frais a? Zay koa aloha e! Aiza lesy ko! Tsy mba misy fifampitsinjovana mihitsy lesy fa dia faly amin'ny fanararaotra amin'ny ratsy fotsiny. Manam-bola ve lesy ny olona dia hody fa tsy dia hoe aleony mihoboka any an-trano ihany e? Ny fahatahorana ny hanoanana hiseho no andehanan'ny olona mody nefa ireny no ataon-dry zalako. Dia izay tsy manan-karena amin'ireny kosa aloha angamba dia efa voaozona hantra mandrakizay ko. Hum. Aza manao an'izany lesy ialahy ry Dasy a! Marina lesy izany a! Mety noho ny famerana ny isan'ny olona azo entina anie no mahatonga an-drahalahy mpiakatra azy ohatran'izany e! Izay mandeha no miantoka ny vidin'ny toerana tsy misy olona. Elah koa zany tena tsy azoko mihitsy Ranarika. Ka zany ko. Fa angaha lesy sitrapon'ny vahoaka no nahabangana ny toerany amin'ny fiarany a? Tokony any amin'ny fanjakana ange izy mitaky an'izany satria ny fanjakana no nanome an'ireo fepetra ireo fa tsy ny vahoaka no atao nisy solovaika any an-kalana ohatr'izao e! Ah amin'izay ve lesy tsy misy hoe olon-kafa ange fa dia samy avy any Londres izao daholo ihany e! Nefa dia mifanao an'izany tsy azoko mihitsy lesy le olona. Marina ihany aloha ny an'lah ry Dasy e. Ka zay nge lesy hoa e. Tsy misy fifampitsinjovana mihitsy fa dia mifamela toerana fotsiny. Tonga amin'ilay voalazan-dry zalahy hoe natambatry ny Barea tsika Malagasy fa nosarahan'ny Corona. Ka tena marina lesy zany e. Ny fitiavan-tena no betsaka ry zandry e. Tena zay mihitsy ny eto amin'ny tanàna e. Hihi, aleo lesy zany ho any e. Ny lalana zorony, izay hahatongavana any an-tanàna izao no tokony heverina. Alefaso lesy le vazo fa tsy. Hay ry bainina a! Ody a! Ody a! Ody amin'izay! Ody a! Ody a! Ody amin'izay! Ok, ndraso aloha, ndraso aloha. Mba mangina aloha lesy elisany e! Raha misy maheno eo nge lisany ka ho loza lty e! Hein? Iza lty no haheno an'lah eo hein? Sa mpamosavy? Raha zao tokoa moa ry zalahy zany no misy mpamosavy dia ahoana? Mba mangina lesy fa aza miteniteny foana eo e! Aza misy anie izany ry Andriamanitra! Za toa matahotra! Hay ve lahy ty raha hitetaka be ohatr'izao ry ty ranary e! Bandy efa telo mitsam be izao ve lesy dia mbola hatahotra ihany lahy? Ah! Ny an'lah kosa anie ady amin'ny hery tsy mitovy e! Aleo lavitra aza mifanena amin'ny jiolahy toy izay anie ity mifanena amin'ny mpamosavy e! Hum! Dia efa miomàna ialahy izany ko! Fa hiditra an'Ampahimanga tsy ho ela tsika izao a! Misy faritra be fasana izay eo atao hoe Ampasanimaro. Hum! Malaza amin'ny mpamosavy io toerana io raha ny resaky ny olona aloha. Kozy ve? Ahita an'izany izany tsika telo mitsam anio satria tsy maintsy handalo ao ko. Olty e! Inona e? Sao dia tokony hanantona tanàna aloha tsika e? Dia mamonjy tanàna izany matory e! Ohatran'ny reraka be sady ohatran'ny te hatory be anie izany e! Maninona ry ty raha tsorina fotsiny hoe matahotra aho dia vita. Elah lesy Ranary aza manao izay mahalatsaka anay kosa e! Ô zalahy! Inona e? Sao dia mba tokony hanantona tanàna hoa tsika fa ohatran'ny te hatory be anie za e! Sa ahoana hoy lesy ka? Iza lesy no hamoha an'lah amin'izao ora izao a? Efa amin'ny 10 ora alina ange lty izao e! Aa! Izany azako. Andao lesy andeha fa zara aza mba devolana ohatr'izao ny alina, marina e! Hita hoa lesy. Andao lesy andeha e! Elah ve tsy mahalala hoe mamy mody e? Any an-tanàna lty vao mijanona Ranary a! Mody a! Mody a! Mody a! Ohatran'ny matahotra lesy ry zalahy a! Tena marina e! Sady tsy efa akaiky kely ve izay ilay ampasan'ny maro nolazain'i Raniry e? Ilay hoe be fasana be ka! Ehe, efa akaiky tokoa aloha an! Ka jereo izany izy ko! Afaka amin'ity tranom-bary ity tsika dia mandalo ao amin'ny ria Alakininina Loridy e! Alakininina aiza izany ka? Ria, ary afaka amin'io dia miditra ny tanin'Ampahimanga. Tanànan'Ampahimanga? Izay e! Saingy tsy afaka mandalo tanàna tsika fa efa alina loatra ange izao e! Kôzy ve ity? Matin'ny olona any tsika fa hum! Tsy maintsy aty atsinanana ny lalantsika. Marina ihany aloha ny an'i Lazandry Nera a! Toa ohatr'izay koa nge ny eny Amboanana e! Tsy mahazo mandalo tanàna fa any Atsinanana koa ny lalana. Ô ry zalahy a! Inona lesy a? Ohatran'ny misy olona ange eo alohantsika io e! Jery an'laisany io! Le ty koa lesy sary tahotra tsy. Aiza koa ry zay olona io? Andraso aloha, andraso aloha Ranera a! Tena misy olona tokoa ry kiho a! Eny hoa! Tena marina ny kaozin'i Riri. Dia ahoana lesy no atao a? Chut! Miroso foana fa aza matahotra izany hoa! Samy mpandeha alina ihany tsika ange zao e! Ô ry zalahy a! Za anie ry ty tena miorina be mihitsy ny hodi-dohako e! Matahotra ry zalahy a! Sady ohatran'ny hoe miandry antsika zany ange ity le izy e! Andao foana lesy ry Nary fa inona ary ity a! Andao lesy a! Aleo tarihako ny lalana rehefa matahotra lisany. Zao angamba lesy ny atao a! Aleo za eo ampovoan'ny laisany, eo ampovoan'ny laisany mitsam dia lasa aleo aloha dia za ato aorianan'ny lako. Zao dia eto ampovoany aho, zao. Le ty koa le saro-tahotra tsy ohatry ny vehivavy fa tsy mba cowboy. Ao e, ao midira elah afovoany eo ary. Ndao zavatra mamy Dia zao a. eny e. Tsy miteny lisany fa aleo hiresahako azy. Ok bainina. Hum. Tena olona tokoa mantsy ity ary vehivavy ange izy izany fa tsy lehilahy e. Eh! Iza ianao io? Manahoana Ratelahy? Manahoana? Iza hoa ianao dia inona no ataonao ety amin'izao ora izao hein? Hay ve, olona tara hariva toa anareo koa aho dia mba te hiara-dalana aminareo. Matahotra aho e! Efa hiditra atsy am-pasan'ny maro mantsy isika izao. Izay ary ny nen'lisany, am-pasan'ny maro hono. Fa ho aiza aloha ianao io e, an? Andeha hody eny Amboanana io. Ay! Tsara vintana kosa ndry izany ka. Lalana kely mitsamy aminy mantsy iny ka andao ary e. Sady rehefa miaraka aminay tsy misy atahorana izany e. Mpamosavy ve? Ssy! Kilalao anay mitsamy ireto izany fa le iraika lahy ity no ohatran'ny somary kanosanosa izay. Aza manala baraka eo lesy ialahy fa tsy. Ah tena marina mihitsy izany akia. Fa mba sahy koa aloha ndry mandeha alina irery amin'izao lalana izao e. Nefa dia sipa kely manja kely eo mihitsiny. Zay ialahy zay Radasy e. Za zay mihitsy lesy Ranera. Tsy vao eo lahy no niteny hoe jereo ny haratsin'ity sipa ity ry zalahy. Zao indray lahy miteny hoe manja manja. Laingany eo akia izany e. Zany? Za ihany no mahita hoe manja nefa izy amin'ny samy ireo nge tsy milay e. Fa iza aloha ny anaran-dry e? Tsitsi no anarako e. Ary ianao aty tsy miteny mihitsy e? Tsy hoe tsy miteny aho ka. Matahotra angaha ianao? Ie, tena tsy afeniko aminao aloha fa matahotra aho e. Na ny fahitako anao tampoka teo aza anie ohatran'ny saika nampiala ny aiko mihitsy tena marina. Zany? Ie. Zao no ataoko an-dry Sissi a. Ireny le lehilahy tsy azo heterana ireny. Ary aza mba maka vady an'ireny fa very amin'ireny ry raha sendra tratra alina ohatr'izao. Tena marina e. Zany an. Inona izany ry zalahy? Inona ity izany e? Eo laisany ve izany e? Zay le ty e! Ary nankaiza tampoka teo le sipa teo an? Olona ity e! Zay ary hoa le an'laisany! Ho faty atsy tsika androany! Inona ary ty Ranary a! Maty atsy tsika! Atanjao ny saina bainina fa n'iza n'iza tsy matahotra an'iny izany tsika a! Tohizo foana ny lalana Ranera fa hampitady aty tsika raha izay no ilaina. Sur mitsy lesy ry Dasy a! Andao bainina! Efa retsy akaiky retsy le ty le fasana nolazain'le sipa teo fa Dasy fa samia mivonona. Ataovy afovoany foana aloha Ranary fa ho sao ho teraka hatramin'izay tsy ho teraka eo raha elan'ny lalavitra eo le ty. Marina mihitsy zany. Fa nareo mitsam na izany na izany tsy matahotra mihitsy zany nareo? Inona lesy no atahorana eo bainina? Misy inona zao sa misy inona ka an? Misy inona zao izy ialahy an? Ay, io ary ny an'laisany. Iza indray zao io mandeha eo aloha io? Tsy ilay tsara tarehy teo io a! Oay lety e! Tena mpamosavy ity Radasy e! Tsy taitra Elisa ny fahataontsika amin'ny fanaovana azy io e! Ndraso antsoina mihitsy. Eh! Eh! Ianao io aloha io e! Iza ianao raha tsy te ho faty? Hein? Za koa tsy misy anankiray ry zalahy. Misy anankiray koa zany. Tena le sipa kely ity zany no ratasy a! Ery aorianantsika ery indray nge le izy e! Dia ahoana lesy no atao an? Inona moa lesy zany fa samy maka ray avy tsika amin'izany dia samy mifampitady eo ka! Rahalahy rehefa tsy antenaina intsony ka! Ok ary bainina! Tonga dia vonjeo ny an'lah iny aloha iny fa za hiverina hanenjika an'ity aoriana ity. Ok! Dia ahoana ity zany ny ataoko ry zalahy? Miandry eo elah, miandry eo elah fa tsisy haninona an'lah zany eo e! Aleo zay mitsam no miady. Ela be fa ndao amizay e! Maika hody, ndao re! Bonne chance lesy Ranera! Ohatray! Ary nankaiza teo indray ity alabam's ity? Eh! Aiza teny isany teo e? Hein? Mivoara hifanarana amiko. Oay! Ry fa iry indray. Andraso rangahy tonga dia enjehina. Eny fa mivily niatsinanana ao. Aleo arahana ihany. Vitaiko tena ara-tratrako io. Tsy mampamosavy an'Ampasan'ny maro tena e. Fa inona ary ny ataoko eto e? Marina raha tsy tena ohatran'ny Ah, tena ohatran'ny miverina indray ny tahotro. Tena matahotra zany e. Njay ary ny eny lalana. Androany ialahy vao ho faty eto. Aza matahotra ry Siva tsy hanao ninininona teny zay a! Fantatray tena fa matahotra anay. Inona izany? Reny nama tena miseho amin'ilay reny no faizinay kely. Andriamanitra. Tsy ho vonoinay koa izy fa aza manahy e! Andriamanitra. Vonjeo e! Dry, tena toran'ny tahotra sahady! Ary nankaiza ikala teo toa tsy hita intsony. Dia dia! Ireny. Andraso ao Ramaza miteny e! Hein? Nahoana manao tari-dositra? Asa aloha antsika milalao fa ainga miteny e! Any aho miandry anteny! Tsy misy manaiky ho vonoin'ity vorona izany eto e! Tongavako any iny. Ahità-tena an'io. Tsy misy mihevitra izany eto fa tsy maintsy arahako rangahy iny e. Mitsapa ahy mantsy ka. Olon-kafa no azo tena sangiana fa tsy za e. Eto amin'izay no tena filalaovana fitia. Eto an-tokotany be ny tompoko vavy Ramanga esy renibe na etsika na hilalao. Efa tonga eo koa ny andranera fa nankaiza lery e? Nera! Olo-ty Ranera! Ato ambadika elah ato lesy e! Hay ve lah tao ihany e? Noheveriko f'efa matin'ireo tany aza elah ko! Kozy e! Tch! Ko raha tsy mitapy alesiko! Ndao rangahy vitaina haingana fa miandry antsika fotsiny eo Ranary e! Matin'ny tahotra ao izy! Ok ary e! Aiza tenisany teo e! Misehoa amin'izay! Aiza hoa tenisany e! Zahay ry ty a! Samia ry ty maka ny partenaire-ny a! Zay mbola ho lava ny lalao e! Aiza amin'izay tena ry dadikely a! Io fa tonga dia vonjeo ny an'lah fa hamonjy ny akosa e! Matiko tena androany izy. Fa nankaiza teo indray? Aiza tena e? Aza mifanadala a! Maty alesy a! Zany miara tatazo dakany eto ne! Rivotra ve dakany ty a? Oay le ty! Tena tsy voa fa nandrivotra fotsiny. Eh! Iny koa raha neny tampoka mafy dia mafy ety valahiko! Ay! Ay! Maty aho valahako. Kay! Ay! Tena, tena lavo ah. Ho azy eo tena ny tsy ho lavo e! Ao! Sao valena amin'izay ry ty ah! Maty aho e! Maty aho e! Maty ary ty a! Marary ange zany e! Tsy aleo ve mifanamboatra sy mifandamina e? Ndry nge mba tsara kely ihany sady manja kely e! Aiza le vava be teo? Te halala zanaka fa valiako ty anio! Ela koa rangahy no nandeferako a! Rehefa mba tsy mamely aho dia mihoatry midingin-drambo re tena a! Alefa dia alefa tena e! Miandry a! Mitady izany tena! Zany ary mijinja vary tatazo e! Zany! Fa mankaiza? Jinja rivotra ny azo tena tao. Tena tsy mety vola ity e! Dry, ary nankaiza tampoka teo? Aiza izy teo e? Ty aoriana teny ty aho e! Iny amin'izay ny be valahana fa maika zavatra e! Ay, ny valahako! Kay, tena tsy mahazaka intsony ny tenako. Ay, kay. Ay! Maty aho. Tetika tsy ho lavo mihitsy mantsy tena. Masaka tena ny mandramaraina. Fa mbola nanao inona isika mandramaraina e? Zary izany efa tena malemy ko. Ay, marary izany e. Oka re. Marary ny lohaliko e. Alefa fa tsy Ay. vita rainy eo e. Maty aho. Ahoana ry ty mety enao mikala tsisy ina? Kely ianao fa tsy hamelako fidirana lesy a! Ay mihitsy. Aza avela ry ty fa tsy be vava. Haingana ry ty a! Alefa faingana e! Alefa fa mbola rahoviana ny entiko haraina e! Oka re. Tena marary ny lohaliko. Kay. Tsy mety an'izany! Alefa! Ay mama. Maty aho letsy ry nera. Maty aho. Maty aho letsy. Atraty lesy io Radasy a. Maty isika. Maty isika. Miara-maty izany ve tsika? Zany ny aina ry teka te hanao aminy ao a. Ay, marary lesy. Ay, be sorata ohatran'izay ihany teny. Oka re. Tena mifona e. Mifona e. Mifona e. Tsy misy an'izany! Hoy teny lesy a! Ahoana ry ty a? Ndao hifanakalo soavaly tsika sy tena fa ny ahy efa tsy Ah, oka zao ka. Oka re. Lava mahia maivamaivana dia zaka ty! Tena ry ty. Andao any e! Ndray miodina sy tany bebe kay ty sisa ty dia vita. Tsy tiako ny entana eo a. Mama, mama, reraka ahy. Tena potika tsisy intsony lohaliko. Maty aho. Farany ho azy sisy alefa. Maty ahy. Maty aho dada. Ay, maty ahy. Be koretana be ty ry kala sisi a. Maty aho e. Maty. Za tsy mety mandeha intsony. Kay, kay. Andao tsy hody amin'izay fa sady andro maraina eto ah. Andao ary e, sady efa fay tsara ireto izay. Aza miseho tsy matahotra anay ihany ry ty ah. Zara tennis ianao raha mba tsy nitsoahanay teto ny lela tennis. Ah, ok. Mifona, mifona e. Andao hiala amin'izay ry kala tennis ah. Olay ty Ranera. Maty aho lesy Ranera. Resy aho, resy aho. Tasy aho. Simba lesy ny bogosy tiako aho. Maty aho, maty aho Ratasy. Oh, olay ty, Oay! Tena mangatsiaka be za zany. Ohatra fa toa ato anatina ala kininina be. Andriamanitra ô! Loza! Izay vao tsaroako. Ny sakana mpamosavy izay telo mitsam. Dia nankaiza izany izy izy mirahalahy? Toa tsy niara-natory tamiko teto. Andraso eo jereko ny manodidina any aloha. Efa maraina be tokoa anie izany andro izany e. Tena mangatsiaka izany. Tena teto aho izany narain'andro. Henjana indray izany a. Aleo rangahy za hiala eto dia hijery an-dry zalahy a. Soa ihany fa najanon'ilay mpamosavy tsy vanona ireny teto ilay sakaosy. Aleoko tonga dia hoentiko manaraka ahy ity sakaosy ity dia lasa e. Maka aty atsimo foana aloha dia avy eo miatsinanana indray rehefa avy eo e. Aza hita ka maty mpamosavy ihany izy mitsam. Dia aza hita koa ka lasa nody fa tsy nitady ahy akory. Aleo rangahy antsoina. Nera! Dasy a! Nero a! Dasy a! Voltiry Dasy Nera! Dasy Nero! Aiza lizany e? Tena tsy misy mamaly mihitsy. Dasy Nera! Ohatra e! Ary kay fasana fotsiny ato atsimo ato? Soa ihany aho fa tsy taty fa tafatory tary raha izany. Saika loza no nitranga. Ohatra e! Oay! Tena Ranery io mivalapatra be eo an-tokotanim-pasana io. Ranera mihitsy ity. Aleo rangahy tonga dia vonjena haingana. Ranera! Ranera! Olo ty Ranera! Ranera! Ohatra, tena nisavoritaham mpamosavy teto le ty raha zao paoziny zao. Ranera! Tena mihosona tany menamena be ny tena manontolo. Ny lohaliny koa mandeha rà be. Ohatra. Ranera! Mifohaza lesy e! Ay! Mifohaza hoa! Ranary! Mifohaza ialahy e! Fa ahoana ry ty a? An? Fa ahoana e? Aa! Tsy za ara ve zao no tokony hanontany an'lah hoe inona no ataon'lah eto amin'ity toerana ity e? Nisy inona nitranga tamin'lah? Dia aiza Radasy? Ay! Zay lesy vao tsaroako a! Inona no tsaroan'lah e? Ny soavalin'ny mpamosavy zay lesy a! Zany ve ity? Atsangano aho aloha e! Ao ara fa atsangako ialahy e! Ay! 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 Tena marary izany valahako izany. Ny lohaliko kosa toa tena mandeha rà be mihitsy ange izy izany e. Henjana ary ity izay nahazo anay mitsamy alina izay ka. Tena henjana Ranary a. Ah, soa lesy e. Andao aloha lesy jerena Radasy e. Avy eo tsika sy ialahy miresaka e. Ka andao ary. Afaka mamindra ve ialahy? Andao fa mety tsy dia lavitra eto iny ka. Atsy ambadiky ny fasana atsy ny mety ho tavela. Oay, io tokoa ity lery e! Avia raha, andao handeha haingana. Radasy a! Radasy e! Olo ty Radasy a, mifohaza lesy e! Aza hitako lesy Ranarika, ho vizana io. Aza miteniteny foana ohatran'izany lesy elah. Dasy a! Dasy e! Mitady hatsaro teny lery. Olo ty e! Mifohaza ho ahy ialahy Radasy e! Ah? Fa ahoana e? Fa naninona lty a? Dia inona no ataoko eto letsy a? Nataon'ny mpamosavy nahita faisana lesy tsika mitsamy alina. Jereo ny lahy fa za koa nge voa e. Tadidin'ny lahy ve iny alina iny? Aoka lesy fa tsaroako a. Le sipa nahafatifaty an'lah iny indray letsy a. Ah, ao, ao aloha e. Atsangano eto lesy ka. Andao hiala eto fa raha misy mahatratra eto ialahy dia ho loza kely ity fa ho lazain'ny olona mpamaky fasana tsika e. Ao letsy a. Marina mihitsy izany. Atsangano lesy lery Ranary a. Nareo nge zao mbola en forme tsara e. Ao letsy e. Tsy maninona e. Ao atsangako lahy. Ay, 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 kay. Mbola sy efa moramora izany fa le ty koa be taraina be. Ka tena vizaka total lah lesy ry zalahy. Oay le ty e. Fa n'iza io rojo latsaka tany amin'ny lahy io? Oay, eny tokoa. Aiza ity ty? An'le mpamsa ly ty oa. Tena nivaha tamin'izy le soavaly ahy dia voatazoko izany. Andraso aloha ity jerena. Jereo e! Inona letsy ny soratra ao e? Lesbienne. Soratra anatina sary fo. Jereny lesy anie fa anarany angamba ity a. Izany hoe lesbienne izany manko no voasoratra ato. Tena sûr aloha e! Tena an'le ramamany izany fa tsy an'le sipakely bainina. Aa! Aleo tehiriziko aty e! Andao amin'izay hiala tsika e! Tsy aleon'i lisany ve aloha misolo akanjo kely na ny pataloha fotsiny aza no soloiny e! Tsy ireny iny pataloha an'aisany fa rovitrovitra be daholo e! Tena marina anie izany e! Marina lesy izany e! Aa fa tsy eto an-tokotanim-pasana kosa aloha e! Aleo miala lavidavitra kely. Marina aloha izany e! Jereo ao anatin'ny sakaosin'ny laisany ao fa ao ny akanjon'ny laisany e! Soa ihany ary ity fa nohitsiko. Tena efa amin'ny 9 maraina izao, nefa mbola tsy lasa lavitra ihany ny dian-tongotra telo mitsam. Jereo ry zalahy roalahy raha tsy efa mifampitaritarika fotsiny no mandeha fa tsy afaka mamindra firy. Ranary a! Mba andraso lesy fa tsy afaka izay e! Andraso lesy a! Tsy fidiny raika zao e! Hay ery amin'ry tanàna ry miandry an'i Lesa mitsam e! Sady tena mangetaheta be koa ity a! Sur ry lesy bainina! Sady mba haka aina kely koa tsika rehefa iny e! Marina ry zalahy reo raha mba ho tonga ery amin'ry tanàna ry raha zao paoziny zao a! Nefa mbola aiza ity lohasaha sy havoana hotetezina? Aleo rangahy somary handeha mafimafy ihany aloha. Miditra amin'ny 10 angamba ny tondro vavako itony matoa izao vao mandeko. Andraso rangahy somary anontaniana kely e. E! Azafady ange e! E! Azafady e! Ahoana izay azafady? Ah! Ah! Andriamanitra o! Sa ve feo an'olona mitovy? Toa taitra sy variana be ianao mandinika ahy e! Fa misy inona? Ah! Anka! Tsy misy n'inon'inona fa hono hoa e! Miditra amin'ny firy kay nareo azafady? Amin'ny 10 ora fa ahoana e? Miaraka amiko handeha hivavaka any angaha ianao? Fa ahoana ary izao e? Raha aty ilay mpamosavy alina dia nahoana no tsotra sy mpivavaka be sy tsara tarehy be ohatran'izao? Eh! Fa marary angaha hoa ianao io e? Hum ka! Salama tsara. Hono hoa? Raha tsy mahadiso ahy, iza ny anaranao? Rovatiana Sissi no anarako fa azonao antsoina fotsiny hoe Sissi. An? Sissi hoe? Odry, fa atao taitra be ianao e! Fa misy inona e? Tsy azoko mihitsy. Misy zavatra tsy mazava amiko mihitsiny ka. Hono hoa, mialohan'ny tsy hanalako baraka anao ao am-piangonanareo ao an, dia valio moramora ny fanontaniako. Hono hoa e, fantatrao ve izany atao hoe ralisy, izany hoe ralisy e? Fa ahoana no nahalalanao an'izany? Fantatro tsara ka, mpiara-mivavaka amiko izy. Ah! Mpiara-mivavaka? Hay ny aty aminareo mpivavaka indray no lasa mpamosavy fa tsy mpilalao ody ratsy? Ah! Izany e! Andriamanitra ô! Tena fantatro ity olona ity ny asa ratsin'i Madame Lisy. Loza! Taitra tsy mahateny ianao satria marina ny voalazako. Mila miaraka aminao aho zao dieny izao. Azonao izany? Mankany am-piangonanareo tsika. Ho lazaiko amin'ny pastora sy ny mpino rehetra ao aminareo fa enao sy io Ralisy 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 Bonne io dia mpamosavy mpitety fasana. Jerenao ange ny nanaovanareo an'ireo namako rehefa avy eo e! Ho hitanareo tsara izy. Mifampitaritarika any mantsy zareo fa tsy afaka mandeha intsony ny nanaovanareo azy. Hum! Izany ny vokatry ny asa ratsinareo. Ny soavalinareo izy mirahalahy. Nataonareo ohatry ny reny mitaingina soavaly azo ireny. Anananay porofo anie izany ry kalakely ty. Indray. Fona re ramose a. Mifona, mifona tsy. Aza atao an'izany re ahy e. Tsy fidiny ho an'ny nanao an'izany fa na za koa aza tsy tompon'ny tenako e. Aza mody adala eo ry Sissi a. Fona re ramose a. Fona e. Afaka mihaino vetivety ve ianao? Azao ary e! Avelako manazava ianao a! Mihaino tsara aho, alefaso ny fanazavanao. Aleo isika hipetraka etsy aloha fa tsy tiako loatra eto e! Sady miandry an'izy mirahalahy koa manko, eto mora hitan'izy mirahalahy. Hitanao? Ny tena marina dia ny fitàn'io Madame Lisy io aho. Nanana olana ara-pitiavana izay aho mantsy taloha. Notantaraiko taminy izany satria izahay moa niaraka matetika na any am-piangonana na eny an-tsena satria samy mpivarotra. Dia notantaraiko taminy ny olako ary izy nilaza fa mahita vahaolana homeny ahy. Indray andro izay an. Nentiny tany amin'ny rangahy be mpitaiza olona izay aho. Izany hoe mpimasy? Hum. Dia nomen'io rangahy be io fanafody maromaro aho izay nolazainy fa mahavaha ny olako. Izany an? Hum, nataoko araka izay nolazainy avy ny fampiasana ireo fanafody saingy indrisy fa tsy nampiova n'inon'inona akory e! Loza indray aza no naterak'ilay fanafody satria nanomboka tamin'izay aho no tsapako lasa ny vocal. Izany hoe mandeha mamosavy e? Hum. Vao mipaika ny amin'ny 10 ora alina aho, dia ohatran'ny te hivoaka any ivelany izany foana aho. Moa any ivelany koa reko misy miantso ahy. Tena sitrapoko izany fa za aza mba voafitaka. Ohatra. Fa hono ahy e? Inona ilay olanao tamin'izany raha tsy mahadiso? Nampirafy ahy ny olon-tiako e! Ary niafara tamin'ny fisarahanay mihitsy aza. Ndry, na izany aza diso foana ianao e! Mba mpivavaka ohatran'izao ihany ve ianao dia tsy manam-pinoana fa dia lasa mivily amin'ny lalana ohatran'izany? Jerena eny ny hatsaran-tarehinao e! Efa tsapako izany ramose a! Diso aho. Iza moa ny anaranao raha tsy mba diso? Ohatray. Efa fantatrao ka! Ianao aza niresaka tamiko alina ko. An! Andriamanitra! Zaniko! Afa-baraka marina mafy. Tena tsisy tadidiko izany ramose a! Tsy tadidinao? Tena tsy mandainga aminao aho. Mba ampio aho afaka amin'izao ramose a! Very aho! Very raha fantatro ny olona izao. Mampalahelo ahy ihany ianao amin'ny lafiny iray nefa soa ihany aloha fa izay vahiny no nahalala an'izao fa raha olon-kafa angamba no nahalala an'izao na ny manodidina anao an! Asa fotsiny izay niseho. Sissi a! Eo fa hanampy anao aho. Naro re ny anarako raha ohatra ka tsy tadidinao an! Misaotra ry Nary a! Dia faly mahafantatra anao. Torak'izany. Efa akaiky ry zalahy namako ireto fa zao no dia atao e. Rovatiana ny anaranao manomboka izao fa tsy zany sisy sisy izany intsony. Azonao? Efa fantatry ry zalahy mantsy izany ka sao dia hampiakatra ny hatezeran-dry Lerono eo indray. Izany e? Eny re e, tsy maninona e. Oa dray le ty radasy e! Ahoana le ty? Toa naha-poinsa sipa tampoka teo nge lery izany e! Tena sady anjely andeha hamonjy leglizy mihitsy nge le ty izany e! Mangina lesy lesy fa mahamenatr'olona. Izy no dasy an, dia izy no nera ry Rovatiana. Dia izy kosa lesy ry zalahy no Rovatiana. Ay! An! Faly mahafantatra an-dry zay ry sipa e! Torak'izany koa ary Anjely a! Nareo roalahy koa be vazivazy e! Za koa faly mahafantatra anareo roalahy. Nary a! Avy ingahy lahy vetivety, avy ingahy lahy. Ahoana? Ohatry ny feon'olona efa reko nge ity ny feon'io sipa io e! Tena tadidiko tsara mihitsy ry ty a! Koza e! Zay ve! Na za koa aza anie lesy tiako mba nanontaniana izany e, mba liana ohatran'lah koa aho. Le mpamosavy alina ve? F'inona indray letsy a! Ino mihitsy no tiako ho tenenina amin'lah a? Aa tsy izy io ah! Rovatiana ny anarany fa tsy Sissi. Sissi anie ity le alina e! Ay! Sady olona mpivavaka be ohatran'izao koa ve lesy dia hanao an'izany e? Jereo ny baiboly eny an-tanany. Iza lesy no mahitako hum? Dia ahoana akia ry Rovatiana a? Zao andeha hivavaka izao e! Manasa anareo telolahy mba handeha hivavaka hiaraka amiko. Kôzy ve? Andraso aloha lazaiko ry leronika a! Ô ry izy mitsamy a! Ahoana e? An? Misy kôzy masaka ity fa avilisa mitsamy aloha. Eh, ahoana? Dia mbola tononina amintsika hatrany ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Anio alahady faha 21 ny volana aprily, alahady natokana ho an'ny sampana Dorcas eto amin'ny fitandremana misy antsika. Ie! Io ilay madame ilay tsy nanontanianao tamiko ry Nary a! Nary! Hay ve e! Tena mba henjana koa izany. Filohan'ny Dorcas nefa dia mamosavy e! Aiza e! Tsy kobolona ve izany feo izany Ranera a! Le alina lty izany a! Eo indrindra tsika izao fa henoy tsara aloha e! Mangina amizay lah! Araka ny vaovaom-piangonana rentsika teo izany dia hisy ny fihaonambe an'i Dorcas izay tsy ara-potoana atao aty amin'ny Synodamparitany misy antsika amin'ity volana ity. Araka izany dia hisy ny solontena handeha hamonjy an'izany sampana Dorcas eto amin'ny fiangonantsika izany. Marihina hatrany fa tokony handeha daholo ny mpikambana rehetra saingy noho izao confinement izao moa dia voafetra ihany ny olona manatrika an'izany ka araka izay tsy maha ara-potoana azy izay dia tsy nahomana izay ato amin'ny sampana. Koa mila ny tolo-tanana avy amintsika fiangonana ny sampana araka izay hanohanana an'ireo solontena handeha. Anio ary no hanaovantsika ny tonona ho an'izay manana fahafahana manome vola izay foy ho amin'izany asa izany. Izay tsy manana kosa anefa dia afaka mitrotro am-bavaka mba hahatanterahana an'izany zavatra izany soamatsara. Dia izao ary no ataontsika fiangonana a! Manatona ety amiko, izany hoe izaho Madame Ralisy, filohan'ny sampana Dorcas no handray an-tsoratra ny anarana izay hanome vola. Dia mba manatona ety izany isika araka izany mba tsy hahela be ny fikarakarantsika azy e. Aoka mba hataontsika am-pahanginana izany zavatra izany an! Oh le ty ry Nera a! Tena izy ry ty a! Ramatoa tsy vanona sy. Calme aloha ialahy fa aty am-piangonana anie tsika izao e! Tsy te hahalala an'izany aho lesy a! Hum! Soa fa nentiko aty lty le rojo a! Raso! Raso mody ho eny aloha eny aho fa tonga de alaiko baraka eto io. Calme hoa fa inona ary ty? Lasa lesy a! Oadray! Tena lasa tokoa lery marina. Ah, ohatrinona no atolotrao ramose? Eh, ty no atolotro e. Ha? Ary toa le rojoko very alina. Ie, eto aty iny. Ah, tsia, tsy omeko anao zany ty ry le mpamosavy tsy vanona ty a. Azafady ry fiangonana. Ah, te hijoro vavolombelona kely aminareo fotsiny aho. Azafady e. Mangina kely aloha e. Azafady. Azafady indrindra aloha. Tena, tena loza ity fa ho afa-baraka ato aho Andriamanitro. Ah, mialohan'ny hilazako an'izao zavatra izao aminareo fiangonana dia mba mangataka ry Nera, mankanesa ety aloha ety ho hitan'ny fiangonana manontolo. Ah, miarahaba antsika kristianina tompoko. Eo elah. Eo elah, eo elah. Alefaso lesy, alefaso, alefaso. Ah, hitantsika amin'izao angamba fa samy mandringaringa daholo izay mirahalahy. Ao asehonay aminareo mihitsy ny ratra ato amin'ny lohalika. Jereo, ohatr'izao ny mahazo anay ry lahy. Dia naninona izay hozy izy nareo? Tsy maintsy ho izay izao ny fanontaniana mipetraka ao an-tsainareo. Ka izao no izy e! Ny soavalin'ny mpamosavy alina izay mirahalahy reto ary tsy iza fa ty ramatoa filohan'ny Dorcas eto amin'ny fiangonana raha ty ny soavaly anay. Io mihitsy. Tsy marina izany fiangonana. Ianao mihitsy e. Mamy tany ireo dia nianjera tany an-tatatra tany. Ka tsy mino nareo? Indro ary ny porofo. Jereo. Hitanareo ty rojo tanako ty? Ty, ty rojo tanako ty, jereo tsara. Misy soratra hoe Lisbena anaty sary fohy izy ity. Voatazoko tamin'izaho le nisoavalin'ny tompony. Ka manangana tanana izay mahalala fa an'io madama io ty rojo ty. Za mpividy zavatra eo aminy fa anazy iny tompoko. Loza fa nananga tanana daholo ny Dorcas namako afa-baraka. Hitanareo zany? Mpamosavy ny filohanareo ry Dorcas a! Asa hoe mbola mendrika ho azy ve izany toerana izany? Loza marina! Afa-baraka fiangonana! Eh eh! Izay tsy nanota tamintsika anao kitora-bato azy e! Eh! Tena tsy tatin'i Madame Lisy intsony ny vavan'ny fiangonana sy menatr'olona. Lasa izy nirintona nivoaka. Soa ihany fa tsy nitonona teo izy. Misaotra anao aho Andriamanitra. Mba avy aiza loatra ary ireny olona nanala baraka tao am-piangonana ireny? Raha nampoiziko toy ireny ny tohin'ny alina iny an, na aleo foana vonoina tany ilay tsy valahara ireny. Izao aho ka tena afa-baraka tanteraka, tsy sahy mivoaka ny trano. Ssy, tsy hamelako rangahy ireny raha tsy matiko aho, tsy vita moramora izao. Raha ireny ratra nahazo azy ireny dia mino aho fa notazonin'ny fiangonana ho tsaboina ireny fa mbola tsy lasa. Noho izany an, maka an'i Kala Sisi any aho rahalina ary tsy maintsy atao izay ahitana ny misy an'ireny. Mino koa aho fa tokony ho hitan'i Kala Sisi ny nasian'ny fiangonana azy roalahy ireny satria izy nanatrika tao hatramin'ny farany. Haa, tsy maintsy maty teny isany e! Zay ny fantatro. Tsy mahalala an-dRalisy angaha? Mba mahay mandray andraikitra koa ny fiangonanareo ry Rova a! Dia tena tsy navelany nandeha mihitsy ve rangahy izay telo mirahalahy fa notazominy hakaina sy hokarakarainy eto i Nera sy Dasy? Ny ao efa ohatr'izany foana ka. Izany e? Hum. Matetika aza misy an'ireny mpangataka ireny tonga ao dia tsy maintsy ampian'ny fiangonana. Tsara kosa izany ko. Hum. Fa aty izy nalain-dRalisy baraka no tena lozako. Izany hoe enga anie mba voatazonareo fiangonana ao tsiambaratelonareo ireny zavatra nitranga ireny fa henjana be anie ireny raha fantatry ny any amin'ny foibe e! Manala baraka mihitsy. Humm, marina izany ry Nary a! Tsy Ralisy irery anie nanala baraka ny fiangonana fa. Fa iza koa? Za koa anisany e! Nanongo tena mihitsy ange ry Nary ireny tao am-piangonana ireny e! Humm, aza miasa saina amin'izany intsony ianao ry Rova a! Ny anao ange tsy fidiny anao e! Fa hono hoa e! Ahoana tokoa moa izany ny momba an'iny madama iny e? Izy manko toa tsy nosamborina fa navela nandeha fotsiny. Tsy vao mainka izy noho ny asa ratsiny raha izao no mitohy e! Ie, eo indrindra no mampiasa ny saiko ry Nary a! Tsy maintsy ho avy hiantso ahy eo ihany izy izao raha alina e! Maninona? Dia ahoana izany? Dia tsy haiko re ry Nary a! Te hiala fa tsy mety afaka. Ampio aho raha sitrakao e! Sitrako tsara mihitsiny ka! Eo fa ampiako ianao e! Raha hiady aminazy aloha dia tsy ho sahy mihitsy aho fa mahatahotra e! Fa raha ohatra misy an'izany zavatra atahoran'ireo mpamosavy ireo izany an, dia tsy maninona fa vonona aho. Inona izany? Ohatra hoe ny rambona bibilava hono anie ka tena atahoran'ireny e. Hitanao ilay rambona bibilava le marokoroko iny e? Ireny tena atahorany ireny. Dia rambo-trondro koa anie raha ohatran'ny hoe atahoran'ireny mpamosavy ireny anie e. Hitanao ny rambo-trondron-dranomasina ireny anie izany e. Ireny koa toa hoe atahorany. Misy karazana trondro moa izany any anaty ranomasina any atahorana ny rambony. Ka sao mba ahitana an'izany aloha ety aminareo e. Na ny manodidididina ety ohatra. Rova? Fa toa tsy valianao mihitsy ny fanontaniako e! Andraso aloha fa vao mieritreritra an'izay lazainao izay mihitsy aho e! Tena efa notantarain'i Dadatoa Roger tatsy Atsinanana taminay mihitsy ny mahakasika an'izay zavatra lazainao izay raha tsy diso aho. Enjehan'ny lalàna hono mitondra an'izany hoy izy tamin'izay. Ary izay voakapok'izany hono an, tonga dia malemy. Sa tsy izany? Ka izay indrindra ko. Avotra ianao fa indramo any izay raha ohatra ka hitanao any e, raha ohatra mbola any ilay izy. Ataontsika amin'ny fanaovana azy iny ralisy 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 baolina iny raha toa ka tonga ny alina. Izay, izay ihany ny fanafodiny fa tsy haiko aloha ny ankoatran'izay e. Dia ankoatran'izay a, doro daholo ny ody rehetra rehetra fampiasanao dia ny zontsika miteny izao. An! Mahatahotra sao hahita loza amin'izany ry Nary an! Sa mandoro an'ireo ako? Zay le mahavoa anao zay, fa aiza ary ny finoanareo ry Rova? Sa mbola te hivoaka alina foana ianao? Ataovy zay raha ohatra ka tsy te hivoaka alina intsony ianao, sinon andeha ho eny amin-dry zalahy roalahy namako aho dia lasa izay rahampitso. Eo ianao sy ny tranonao. Ao indray kosa ry Nary. Ka zany e! Ao ary fa ataoko e! Ka ndry tsinona anie ohatran'ny sarotra atoro be zany e! Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Azafady ary e! Azay fa ataovy zay aloha e! Avy eo ianao raha mahita mandrava sarotra sy raha mafy tera dia misaika amin'izay. Raha vitanao izay, minoa ahy ianao fa mihena kokoa io tahotrao io ary mety ho afaka tanteraka mihitsy. Eny ary e! Misaotra ry Nary a! Tsy misy tokony hisaoran-driaka izany e! Zay fa andeha ho eny amin-dry zalahy namako aloha a! Rehefa rariva miverina ety ihany aho, izany a? Eny ary e! Tandremo anie ka adinono izay zavatra izay e! Tsy misy azoko atao intsony manko raha ohatra ka adinon-dry izay a! Eny re ry Nary a! Aza hariva be any an! Efa firy izao ry Nary? Amin'ny 10 latsaka fahefany izao, fa ahoana? Efa kely sisa izany dia ho avy Ralisy. Hay e! Fa tena sûr ve nefa ianao fa tsy hivoaka alina intsony aho e? Eny hoa! Ary mba manàna moa finoana e! Raha nataonao daholo ireny zavatra nolazaiko anao teo ireny an, dia tsy handairan'izany ody ratsy izany intsony ianao. Azonao? Tsy mivoaka alina izany intsony ianao manomboka izao. Efa nataoko tsara ka. Tsara izany. Dia sahirana noho ny amiko ery ianao ry Nary. Nefa mba olona reraka. Humm, aza asiana sentiment be ohatran'izany aloha e. Ny zavatra miseho eto aloha atrehana. Rehefa tratra Ralisy dia izay ny zava-dehibe. Tsy maintsy hamono anao iny mantsy raha ohatra ka tratra satria namadika azy koa ny ange ianao e. Humm, izany mihitsy. Zay raha lisa ry Nary a! Manika le Sylvie a! Andao andeha ry ty a! Ia! Aiza amin'izay ilay zavatra? Zay ry Nary a! Andray izay ve ry ty tena tsy tafahomana tao ihany a! Mikonona ohatry ny inona? Dia ahoana amin'izay no atao ry Nary a? Izao a! Aza mihetsiketsika eo aloha ianao fa aleo aho no any. Avy aty atsinanana aho no hivoaka. Tsy matahotra an'izany intsony aho e. Efa misy an'ity zavatra ity koa ety an-tanako. Efa manana sifflet koa aho ity dia ho tsofiko ity raha vao tratra keo izy. Azonao ve izany e? Eny re ry Nary a, azoko tsara. Fa mitandrema ihany ianao na izany aza an. Toa tena tsy naninona intsony tokoa aho. Soa fa efa nidorako hatramin'ilay menaka fihosorako. Izao aho tsy mitady azy intsony. Aiza ho aiza ary izany e? Aleo mitandrina tsara ihany aloha fa sao dia hitany eo ny tandindoko ka ho soavaliny avy ao aoriana eo aho. Orikala sisy a! Mba mitonona koa ry ty teny zaniko! Mbola hihaza ange ry ty isika ny deux e! Io va tazako? Andraso andrasana hiala eo fa ahy io eny any. Raha tanam-polo aho dia matahotra aty anaraka ity mpamosavy tsy vanona ity fa raha manana an'ity zavatra ity an-tanako ity kosa aho dia mahatoky tena tsara velesiko amin'ity tena. Ohatran'ny miandry vavango ry ty miandry ny tena. Lasa fa any Ampasamaro ny fotoana fa ela be tena e! Sady namana any aloha hitondra ny hazantsika dia any mitaingina sy mangarom-bava ary misinton-tena. Ha ha ha! Zay ry ty fa lasa a! Andao handeha rankizy a! Eny fa lasa. Hitady namana hono izy. Lenty. Nahoana tokoa moa raha mody manao feo ketsina koa dia antsoiny iny e? Amin'izay moramora ny fisamborana azy. Mety rangahy izany a! Mba ohatran'ny hoe ireny mpamosavy ireny koa e! Aleo aloha hoe mba namana. Orika Lalisa a! Hitady namana ihany ve tena maninona raha miaraka amiko toy izay hitady namana hafa ho eto tena e? Mpamosavy lahy ry ty a! Hainga ny tena ry kala sisy fa hampandray ty a! Fa nga mbola tsisy ohatr'izao eto amin'ny tennis a? Kambana vaovao angaha tena io? Ary aiza ny vady aman-janako tena no tsy miaraka amin'ny tena? Oay, ny vady aman-janaka hono. Henoko tsara izy niteny teo fa hoe ndao rankizy e! Kalo sy vorondolo izany e! Ô ry mpamosavy lahy ty a! Toa laza tena midoro mololo fotsiny! Hay ve! Mbola ho avy izy ry ty a! Lasa nitady sakafo sy haza any izy! Fa nga fantatry tena izany fa tena koa avy ao amin'ny sampaninona ao am-piangonana? Avia tena aty dia aty ny resaka e! Lava vava ohatry ny alika mitomany valala tompoko! Avia aty! Ho avy ary ty a! Haingakainga ny tena! Seriako tena izany! Iny fa manatona. Ah, tena iny kala mpamosavy io, jereo ny tarehiny ratsy. Ela ny ela rankizy fa misy mpamosavy lahy. Aika tena fa maika isika e! Io f'efa akaiky. Oay! Mahatsiravina be ny paoziny. Takomany amin'ny volony misavoritaka ny tarehiny. Andraso avoaka amin'izay ity zavatra ity. Hatreo amin'izay ry kala mpamosavy tsy vanona ity ny fetra fa tena manatona ahy. Hitan-teny ity an! Hitan-teny ity an! Oay izy tena e! Ataon'ilay zavatra tsy zakako e! Tena tsy mahahetsika, tena tsy afaka. Lasa daholo ko ny zanako. Ô rankizy a! Tapitra androany ny asa ratsy tena ry kala lisy a! Inona ny tena natao? Kay! Zay! Maty ako ty a! Ampy tena tsara zay a! Ary mbola ampiako inona ty? Aza kapoha tena mila ty a! Tsy misy an'izany fa lamako tena androany e! Ampy tena tsara angamba izay a! Izay ny valiny natao tena tamin'ireo roalahy namako omaly alina. Fa angaha tsy fantatry tena fa handeha lavitra be ho any Manalaloana izay nefa mbola any Soavalia tena ihany? Mpamosavy tsy vanona, sampona tsy fidiny dianay noho ny hagegea tena. Mifola ry ty a! Avelao hampatsangana tsony e! Ario ny zavatra tanantena iny fa tsy zakako e! Mitady ho fetsy tena a! Hery izany fa aleo antsoina amin'izay koa ny fokonolona fa za koa ny handany fotoana miteny eto e! Ô re olona! Ô re olona! Haingakaingana e! Ô re olona! Tena mba tsy nampoiziko kosa aloha iny zava-bitan'i Laly iny Ranary a! Eny hoa letsy. Tsy araka ny maha saro-tahotra an'i Letty. Ka gaga ny tenako hoe Ranary ray nitetaka ny tahotra ve lesy no nahavita nisambotra mpamosavy? Hum! Milay aloha ialahy bainina e! Afaka tsara ny foko tamin'ny kalatsivanina iny aloha e! Maty tanteraka izy izao ko! Hum! Na za koa aza ko! Mafy ange lesy ireny nataony tamintsika mitsam ireny e! Ny aina sisa no tsy nalaina. Zao mba anjaran'ny ray no maty rehefa tsy nahafaty antsika izy e! Ny fokonolona koa moa romotra ka tsy nitsitsitsitsy mihitsy. Hita letsiko, sady mety efa nisy voasaviny koa angamba tamin'ireny fokonolona ireny e! Dia le sipa kely namany iny izany sisa? Aa, rehefa azo lesy iny dia mba afa-po amin'izay a! Aza mivaky loha amin'izay namany any intsony fa tsy. Marina lesy ny an'lah Ranary a! Fa ahoana? Tsika ireto ve aloha tsy handeha hody amin'izay e? Sa ahoana hozy lisany? Hum, ka dia ny mody mihitsy anie tsika io e! Andao kely aloha ho atsy amin'ny Rova atsy rangaha. Rehefa avy eo tsika telo mitsambo zay vao mandeha. Isan'ny rahateo koa efa en forme tsara ko. Hum, hamangy ny ankizy ve? Hay koa ialahy mba maharaka an'izany e! Tara amin'lah lesy iny sipa iny ry Nary a! Avelao iny kala Rifine mpivarotra sambos iny fa tsy ty nge ity sady manja kely e! Aza mitapitapy eo litsy lisany a! Hum, tonga koa lesy tsika fa ty le tranony e! Aleo za mihitsy ny handondona. Hay nareo telo mirahalahy? Eh, eh, manao ahoana? Manao ahoana re? Manao ahoana nareo? Andeha akia izay ry Rova. Mbola lavitra ny lalanay ka hanao veloma an-dry no anton-dianay telo mirahalahy aty. Veloma Rova. Handeha izany ianao? Aiza? Jereo ny lahy nge fa malahelo an'i Dazy le sipa dia tsy kobo mihitsy e. Tsy kobony le re taraiky aminy le sipa. Tsy bandy daika sy midorororo koa le ty lesy ko. Aiza tsy za aloha izany e. Hum. Rova, fa maninona kay ny tena dia mitomany e? Aza mitomany moa akia e. Malahelo anao aho. Andeha hanaraka anao koa ary Nary a. Rova, na za koa aza ange mba malahelo anao e. Tena malahelo anao aho Rova. Rova. ry Rova. An? Tena marina? Tena marina anie izany ho ahy e. Tiako be ianao, Rova. Arahabaina lesy a! Ka bon, zao a! Fantatray mitsam fa samy malahelo izany nareo roa raha hoe hisaraka e! Dia noho izany a, reto avy ny fepetra noraisinay manoloana an'izao zava-misy izao. Fepetra voalohany a, mahazo mijanona ety aminy elah izany ry Nary a! Mandritra ny fotoana tsy voafetra fa aleo izay mitsam mijanona noho ny lalana. Tsy mandritra ny confinement a! Resaka hafa iny e! Faharoa, ho eto avy hatrany any amin'ny ray aman-dreny izy ry Nary fa tsy hahita ohatr'azy intsony lah a! Ary fahatelo farany a, Mirary soa anareo roa kely izay mitsam e! Namanay foana ialahy ry Nary e! Aza matahotra. Sa ahoana lesy bainina? Marina daholo ny cause-n'ny filohanay teo ry zareo a! Tsofy rano izay fa mbola lavitra ange ny lalanay ry izy roa e! Lisan'ireto kosa lesy mahita zavatra atao mihitsy ka! Tsy mety matotra mihitsy. Eny e, tsy maninona izany. Tsapako lesy fa vokatry ny fon'laisany tokoa ilay zavatra noresahan'laisany teo e. Na hoe somary miendrika vazivazy aza. Misaotra lesy e, misaotra fa tena akama lesy lisany e. Tsoforinay rano lesy lisany e. Rehefa nandinika dia aleoko izany mijanona e. Tongava soamatsara any an-tanàna lesy e. Humm, tsy maintsy ho avy any ihany moa izay tsy ho ela fa ato ho ato e. Lazao lesy dadanay sy mamanay fa ho avy any izay a! Zany e? Zany raha ny Ok lesy bainina a! Zay va velomy nareo e! Ein, ndao amizay lesy hiala ary e! Ka ndao ary e! Aa. Tairo aloha le vazon'lah iny fa ohatran'milay ange iny e! Tairo ry lesy iny bainina! Ody a! Ody a! Ody amizay! Ody am! Ody am! Fa tsy hoe dieny mbola tsy mama! Ody amizay! Ody a! Ody a! Zay vao tena ody amizay! Ndana lesy lesy any raody fa tsy. Natolotry ny Viva Radio anao teo. Ody a! Ody a! Ody a! Tantara indroa mihaino nosoratan'i Vahadrana Saina. Niaraka tamin'i Sinaizy, Faly, Fety Robelina, Louise Ravelosoa sy Aina Tsaroy. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Baky Zarany Oharivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Ody a! Ody a!